besoin d'infos, Antsiva Radio. Ni fitolany vaovao voalohany eto amin'ny radio Antsiva tompoko lasy tompoko vavy omenanao ireo lohateny mbola gadra mamita sazy no nanafika teny betafy nanafika taxi bus gadra misa roa ny tetsy kadom-bahoaka ihany koa dia gadra mbola mamita sazy no tomponantoka tamin'ny fanafihana ho ihany ny vaovao ny lafim-baovao amin'ny ara-politika tafatsangana ny tolona firaisankiny samparitra najoro ho an'ny distrika enina boriborytany enina teto Antananarivo fa ny fifidianana solombavam-bahoaka natao tany frantsa nahazo ny maro anisa ny antokony filoha mperinasa Emmanuel Macron ary nahazo ny toerana raika amby folo sy telonjato amin'ny enina ambinimpolo sy dimanjato Alatsinainy fa sivy ambin'ny folo ny volana jona taona fito ambin'ny folo sy roa arivo miaraba tompoko lasy tompoko vavy no manasantsika rehetra anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ny vaovao amin'ny tsy fisiana fandriam-pahalemana dia ireo gadra mbola mamita sazy no manao ny ataonjany mivoaka ny fonja amin'ny alio na takariva dia manao ny fanafiana ny farany teo zany dia ny fanambarana navoaka ny zandary tao Vakinakaratra ny avy tao Betafo dia gadra misa roa izay mbola ao amin'ny kampenal nambohivo any Betafo voaheloka dimy taona antranomaizina no nanafika taxi brosy ny datiny ny folojona lasa teo fanafiana natao tamin'ny lalam-pirenena fefatra amby telopolo ny tranga tao amin'ny kommuna ny Soavina enda no nanafika nanapo poka basy izy ireo saingy tafodina ny verina ilay taxi borosy azo any Morondava avaty Antananarivo ka nampilazaingana ny vaovao tao amin'ny brigadin'ny zandary tao Betafo nandeha aingana koa ireo zandary nanao ny fanenjehana ka nahita nyreto jiolahy ireto raikitra ny fifampitifirana afa nandositra avokoa izy ireo fa tovolahy mbola vao zaza vao misandratra dimy ambin'ny folo taona no voasambotra tao anatin'izay miaraka amina balana basy kalibra 12 teo no nanao ny fanondronan'ireo namany ity lehilahy dimy ambin'ny folo taona ity ka dahalo ny roa tamin'izy ireo mbola mamita sazy ary voaheloka dimy taona hoy ny filaza ho ny vaovao teo voakan'ny fitsarana tao Antsirabe ny datiny ny taona ny ambin'ny folo sy roa arivo zany hoe tamin'ny taondasa izy reto no nanomboka nampidirina amponja no ny resaka fanafihana tahaka izao ihany fa fantatra ihany koa nefa ilay fanafihana nitranga na faty olona roa client an'ilay epibar grossiste tetsy ankadom-bahoaka dia gadra tetsy tanimora ihany koa no nanao ny fanafihana hoy ny vaovao ary mbola matao ny fikaroana ankehitriny tsy vitsika ny olana momba ny polisy sy ny avy amin'ny syndika ny mpiandro fonja dia momba n'ilay gadra tany Betafo satria raha nisy fanafihana tsy de hoe fanafihana loatra no nitranga teny Ampahibe tamina tranona karana fa lehilahy efa nahazoazo taona no mpiasa tao voaingana dia nanararoatra ny tompontrano nandeha tany amin'ny moske no nanao tapody fohy tao an-tranon'ilay karana ilay lehilahy ka namoaka ny fiara 4x4 tamin'izay fotoana izay sy ny fanaka tao an-tokantrano rehefa navoakan'ny polisy ny mombamomba n'ilay lehilahy dia taitra ny tao amin'ny fonjana kazo be nilaza fa gadra ao aminy ity lehilahy karohan'ny polisy ity izany hoe azo antoka tanteraka fa ny akamaroany ny mpanao fanafihana amin'ny tambasy dia gadra mbola mamita ny elony mamita ny saziny any amponja avokoa azo inona sy azo antoka somatsara ihany koa fa gadra no mamao andreny karazana kidina mpinina ny sesisesy teto amintsika ireny satria izy ireo no afaka manao sorona ny tenany amin'ny fanafihana sy ny izay rehetra mety fanandrify ao anatin'izay rehetra izay na amin'ny fanandrana amin'ny fitandron'ny filaminana tampoka na amin'ny fianakaviany ny mivaovao maripotitra nefa dia tsy vola be loatra no azo ndreny gadra voaka ireny rehefa misy ny kidina mpinina atao ny vola azo amin'ny fanaovana kidina mpinina amina miliara misantany amin'izao fotoana izao fa tsy misy afa-tsy any amin'ny roa tapitrisa ariary na efatra tapitrisa ariary monja no omena
and ni kada ireni alifam tambasi manao ni kidnapina vovoa azo antoka iantsura ka ni loarano sangy tsimbola misy mo ni tratra amin'izy ireo amin'izao fotoana izao izay izany ny vovoa netana tamintsika teto tamin'ity karazana matoa tanjoratra ity dia ireo gadra no mivoaka manao ny fanafihana amin'ny tambasy na ity an-tanàn-dehibe io na any amin'ny tontolo ambanivohitra na any amin'ireny lalam-pirenena ireny nitranga tany Betafo farany teo no fantatra fa gadra roa mbola mamita ny sazy no voasambotry ny zandary nanafika taxi borosy teny an-dalana Iroso amina vovao hafa isika amin'ny resaka politika tafatsangana ny tolona firaisankiny saparitra ka Anajoro amin'ireo distrika enina sy ny manodidina eto Antananarivo renivohitra anomboana ny tolona ny fiantsonany vahoaka izay indray andraikitra sy an'io hevitra mivantana ao anatin'ny hetsika lehibe izay ho karakaraina hoy ny fanazavan'ny mpitarika Andriamatoa Faniry Razafy Manantany anisan'ny tompony andraikitra ao anatin'izany firaisankina ho fanavotana Madagasikara izany fandraisam-peo ny ravaka eritsitoaina Vaolana tokana ny heverin'ny firaisankina hamahana izao krisy politika izao dia ny fangatahana amin'ny fisainana honnêteté intellectuelle sy ny culture intellectuelle ho an'ny mpitondra fanjakana ny fialana raha tsy mahatsapa an'izany izy dia ny fanakisana azy eo amin'izany toeran'izany ary hametrahana ny fahefana any anivon'ny vahoaka ka ny directoire de la refondation nationale no handray ny fahefana militaro civil efa vonina ny drafitra hatongavana amin'izany sy ny fandaminana an'izany hoentiny any anivon'ny vahoaka malagasy izany ary ambara raha fikambanana sy mivondrana toko politika rehetra izany directoire de la refondation izany androany izany dia ampahafantarina ary notapahany teto anivon'ny comité directeur ny firaisankina ireo drafitra ireo fiempotoana ary indrindraindrindra ireo asa manandraikitra izay ho raisiny izany directoire izany fa raha fihezina izany dia anomana hetsi-bahoaka lehibe tsy ho ela mifandrindra amin'ny vanim-potoana tadiavin'ny vahoaka malagasy ao anatin'ny tolona ny firaisankina fanavotana any Madagasikara ity komite mpitantana ity miaraka amin'ny komite directeur ny mandray fanapaha-kevitra sao isy any ambadika any voakaramana mercenaria politika ka ilaza fa avy amin'ny firaisankina fa tsy mariny izany vovonana lehibe hitondra ny tolona ity firaisankina fanavotana any Madagasikara ity ary reto tompona andraikitra reto no andrindra izany antsitraterina izany fahatelo izabe dia no ampahatrain'izao fitondran'izao mivoaka malagasy nampitahorin'izao fitondran'izao mivoaka malagasy no abadon'izao fitondran'izao malagasy fa eritsaito hoain'izao fitondran'izao kosa nefa fijoroan'ny mivoaka malagasy satria ampy izay telo taona sy tapan'izay nitondrany ity fitondrana ity ny raharaham-pirenena Fanehokevitra ihany dia tsy tokony isy ny sakana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona ho avy hoy Andriamatoa Jean-Louis Robinson filohan'ny antokoavana miankina amin'ny vahoaka ihany anefa ny anatanterahana izany na tsy tokony izay olona manana viana tsara amin'ny fampandrosoana ny firenena ihany koa no mirotsaka ovidiana amin'izany fa tsy izay rehetra te hilatsaka toy izao ny fanazavan'ny ben'ny tanàna Jean-Louis Robinson teo amin'ny fandraisam-peon'ny aingo malala Natalie 2018 aloha raha tena tokony zany izy dia misy fifidianana zany amin'io a ary aoka tokony ho asa raha tokony taterahana le fifidianana ny sakatsakana amin'izany aloha dia tokony tsy isy na ho an'ireo mpitondra na ho antsika hoentina amin'izao fotoan'izao andikany zany a arakaraka ny vahoaka malagasy ihany io inona moa nodika ny teniko amin'izany zavatra zany hoe arakaraka ny vahoaka malagasy raha matratra tamin'ny 2018 ny vahoaka malagasy amin'izao fahoriana miaro izao a dia ho tonga amin'ny 2018 tsy mataty an'izay moa ny vahoaka malagasy dia tsy maintsy misy zavatra mety asorony an'izay zavatra izay dia zay zavatra asorony an'izay zavatra igny ampa tsy fantatra fa dia zay zany zao dia efa misy zavatra anakoa ataony dia 2018 a tsy ataony 2018 a inona no atao zany zao amin'izao tokony andiny tena dodolo ny tsirairay nareo zay mitanokiry biby hoe hiditra tsy hiditra sy namana tokony andiny tena hoe raha fa toka mety tsy mety zany zavatra any dia tokony tsy hiditra milatsaka hofidiana zay koa gnamba ny tena izy hoe izy ny tokony milatsaka hofidiana sy ny tsy milatsaka hofidiana fa tsy zay hita rehetrarehetra fa tsy nentina natoa dia mbola hilatsaka hofidiana ohatrany tsy mety koa izany amin'ny malagasy antsika satria efa latsaka katerina loatra ilay firenena
fa olana eo amin'ny samy syndicat eo amin'ny syndicat ny tatambo satria misy tsifitovikevitra dia nilaza ny ankilany amin'ny bureau national fa natao anakonana ny olan'ny sigma syndicat ny tatambo ny fitakinana ny momba ireo docker telo mifapolo avy any Tomasina ho ny bureau national ny sigma efa misy nefa ny didim-pitsarana nivoaka momba ny secrétaire général teo aloha ary misy ny fampiakarana fitsarana ambony momba ny rara tokony efa ela no nakana absolvava momba ny rara ireto dokera ireto tsy nantsony ny ho hetsika io ihany koa nefa ny filoha-pitarika ny fikambanana dokera andriamatoa ramanantoananarivo mpitahiry volo amin'ny bureau national ny sigma fandraisam-peony ombina andrianina barjaona natimo teneniny eto a dia ny olan'ny mpikambany sigma sy ny bureau nationaly amin'ny secrétaire général ny sigma izay voaprofo rehefa natao ny fitsarana ary niaiky teo anatrehan'ny fitsarana fa nanao ny fanodikodonana vola io ary efa nivoaka moa ny debi-pitsarana fa de nahazo an'ny sazy telo taona sazy miantona izy izay mampagaga taminay ihany moa hoe olona miaiky eo anatrehan'ny fitsarana dia miaiky ny eloka natao ny fanodikodona mbola lehibe a kanefa moa de io a no fantatry ny fitsarana fa mety izay moa dia mbola nanananao apela mikasika ny didy io zany ka dia mbola mitoy a ny toy any raharaha eny amin'ny fitsarana ny tiano marihany eto zany dia manao antsoavy zay ho an'ny dokera ho an'ny mpikambana rehetrarehetra eferahantsika malala ny tena zavatra marina amin'izao fotoana izao fa ezahana takohana ny fihetsiketsehana izay andengana amin'ireo mpiara-miasa mpiara-miombonantoka amintsika ny velany fa ny zavatra tena marina dia tsy tokony hafenina ntsony ary tokony hijorontsika amin'izao fotoana izao zany a tsy anaiky tsontsika ny fanaovana tsinitsinina sy anaovana fitaovana fotsiny ny dokera na ny mpanjony na ny tatsambo miasa ny velany dia efa mijorontsika amin'izao fotoana izao a fa hiady hatramin'ny farany tsika ahitana ny tena marina ary dia ho voasazy araka ny rariny sinitsiny a ny olona tena navita ny eloka tato amin'ny sigma fa ny festival izay nitranga teto Antananarivo izany hoe nitetsy Analakely nandritra ny farany herinandro teo no nanaovana fanadihadiana manodidina hatrany amin'ny 5000 isanankizy ny fandaniny ny ray aman-dreny amin'ny fampilalaovana ny zanany tamin'ny hetsika festival tetsy Analakely teo iny misy amin'ireo ray aman-dreny no mandany hatramina 5000 amin'ny fandaniana amin'ny fampilalaovana ny zanany raha ny tetsy Analakely dia nilaharana avokoa ireo akila laony nisy noho ny amarony ireo akizy ny hoetiny ray aman-dreniny fotoana mba anararotana ampifalifaliana nyreto akizy amin'ny vanim-potoana toy izao amin'ny fety ny fahaliovantena tsy niova firy ny sara ny filalaovana nyireo kilalao fa ny sakafo kosa no nisy fisondrotany toy izao ny fanadihadiana natao tamin'ireo ray aman-dreny teo amin'ny fandraisam-peony Ajatiana Randremisaina za aloha zao tsy fantatro fa eo amin'ny 600,000 ny entiko ty a efa be da be aloha zao zao mivoaka zao satria isaky ny activité zao a de 15,000 3,000 ariary hatramin'ny 5,000 ariary eo lesy fa tsy mba misy lasalatsakin'izay mihitsy nefa zao a tamin'ny folo zay ny tonga teto a de efa maromaro zay activité natao zay a de iny tsy fantatro mbola tsy nanisany ambombola koa atao mamo de raha amiko zany a eo mety eo amin'ny 300,000,000 ngambana andriary ie 60,000 ariary eo mieritrereto de tsy tena hoe misy budget be manokany fa ohatranay mianaka zao manarotra miakatra fotsiny satria nakadoboka tsy amin'ny FM eo angamba eo amin'ny 15,000 ariary eo ngamba zany lany mitokodina kely milalao etiny akizy tena marina zany lafony vola tsorona satria miainga 1,000,000 ariary zany mora indrindra ngamba ataoko raha ho an'ny sarababem-bahoaka zany ngamba tsy mahatakatra ny tsy hatakatra n'izany 1,000,000 ariary zany ny amba indrindra nefa moa tsy maintsy hoe ampalipaina akizy reny akizy tsy maintsy mba tsy malala n'izany tsy maintsy miezaka foana zany ray aman-dreny fa za koa ngamba any 5,000 ariary any ngamba zany ny akizy ray fara fa keliny de hoe mahita zay mba mampalifaly azy aty 100,000 francs na 150,000 francs anakiray satria anakiray zanako de 5,000 francs eo daholo zao ny kilalao eo de arakarak'izay de sakafo ny sasany
Budget moa miankina amin'ny zava-misy hitanao ny fiainana amin'izao e. Rehefa mba misy hoe lalaovan'ny ankizy a mandany eo amin'ny 12,000 ariary eo ny ankizy a, dia avy eo misakisakafo kely ohatraohatran'izay na eo amin'ny 30,000 ariary eo zany amin'izao androany zao zao dia efa lalao tsara ny ankizy. Kimena tany anay amin'izay. Prix aloha tsy dia niova prix ohatran' isan-taona fa mbola eo eo ihany fa le sakafo ny hitako hoe niakatra le vidiny. Mety tsy hoa tena hoe io moa tsisy hoe tena tonga lafatra fa zay aloha no takatra zany aloha zay no misy dia tsy maintsy miaina amin'izay. Fa ny amin'n'ity herinandro ity kosa dia ny fahatongavan'ny fetim-pirenena no anamarika ny herinandro, izany hoe herinandro mialohan'ny fetim-pirenena dia ny lanonana rehetra izay mifanandrify ao anatin'izay. Manamany milaza fa dia mivolonandro fety zany ny eto Antananarivo sy ireo an-tanàn-dehibe ny isaky ny kômina amin'ny fotoana tahaka izao, na ny amin'ny tontolo ambanivohitra zany na amin'ny tontolo an-tanàn-dehibe dia samy manao izay ho afany falifaliana ny vahoaka ho aminy ireo ampenitanàna amin'ny fanaovana hetsika ara-kolontsaina sy zavakanto, indrindraindrindra fa ny fitondrana ny arendrina amin'ilay hetsika antsoina hoe laretirety ny takariva ny 25 ny volana jona izao. Ho an'ny eto andrenivohitra patsahivana ihany fa efa tapaka nanomboka ny zoma teo ny lalana miditra n'Analakely mandra-pahatonga ny fetin'ny 25 jona no isiny izay rehetra izay. Fa ny hetsika ara-politika kosa ny eo amin'ny raharaham-pirenena aloha dia ny fanaovana ny filan-kevitry ny ministra izay totosaina any Toliary manomboka raham-pitso tarihan'ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina ny any Toliary. Ny farany herinandro teo kosa nanamarika ny fankalazana ny fahatelo taona ny jorony ny antoko ny fitondrana ny antoko HVM ny tao Toliary. Naresaka tokoa ny tanàna satria betsaka ny vahiny tonga tao Toliary raha tsy resaka afa-tsy ny isan'ireo ben'ny tanàna mahatratra anarivony izay avy ao amin'ireo faritra efatra misy eo amin'ny faritanin'ny Toliary, dia ny faritry Menabe, ny faritra Tsimondrefana, ireo ben'ny tanàna amin'ny faritra Nosy, ny ben'ny tanàna amin'ny faritra Androy tonga tany Antoerana dia efa nanatevin-daharana an'izany nanatrika ny fotoana izany. Efa saika HVM avokoa ny ankamaroany ireo ben'ny tanàna rehetra misy moa na tsy ao anatin'ny antoko aza dia nasaina anatrika amin'izany fotoana izany. Amangony fotsiny ny resaka fankalazana amin'ny alalan'ny hetsika fampisehoana rindrakira sy ny sisa natao tao amin'ny kianja mitafo ny Toliary. Ny amin'ny fitokanana kosa mifandalovan'ny filoham-pirenena ny Toliary dia isongadana ny fitokanana ny lalam-pirenena fahasivy, izany hoe miala amin'ny Toliary mandeha mamonjy ny faritry Menabe misy ampahan-dalana vita dia izay no anaovana ny fitokanana. Ito amina lafim-baovao hafa kosa isika, mbola isan'ny latsaka ambany raha ny fahaizana ny taranja malagasy, ny frantsay ary ny taranja matematika ho an'ny mpianatra eto Madagasikara nanomboka tamin'ny taona 8 arivo. Tafakatra tamin'ny 100% ny fidinan'ny naoty azon'ny mpianatra amin'ny taranja matematika ampiasaina manomboka amin'ny taom-pianarana ho avy eny amin'ny ambaratonga fototra aorinan'ny fampiofanana ireo mpampianatra mahery ny 2 arivo eny amin'ny sekoly fanabeazana fototra. Ny paikady vaovao fampitana ny fampianarana ho an'ny taranja matematika manokana amin'ny alalan'ny fampiasana ny antsoina hoe malety matematika izay tana karazana fitaovana misa efatra toy ny boulie sy ny jeu de fraction, ny tangramme ary ny geoplan. Ny faritra itasy vakana karatra amoron'ny mani ary bongolava no anomboana ny fampiasana ireo fitaovana ireo vokatry ny fiaraha-miasa amin'ny UNESCO sy ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Ny sekretera jeneralin'ny ministera Andriamatoa Roland Rabesson no mitondra fanazavana amin'ny fandraisam-peo ny Ando Andrianaly. UNESCO fiditi moa zany dia fanomezany zareo malety natao hoe malety matematika zay hitantsika teo zany ny conteniny ao reo matériel didactique maro sokarazany ao reo auto livre matematika ireo rehetrareo zany de hoentana natsarana le fampianarany matematika zany any amin'ny enseignement zany primaire. Efa manofana reo mpampianatra zany atsika amin'izao amin'ny faritra efatra dia Itasy, Bongolava, Vakinakaratra,
hotmatsiatra ny fampiasana amin'ny izao fitaovana izao zany ny andrazandraza zany dia ia tsara ny vokatra azo zany amin'ny fahalalana ankizy amin'ny aizana matematika satria raha nanao tsika zany raha amin'ny etude izay natao tao amin'ny pazeka dia hita fa mitotongana zany ny fahaizan'ny mpianatra malagasy any primaira ny matematika ny aritmetika geometrie ny bp rehetra ny mpampianatra zany a dia hofanina amin'ny fampiasana andreo livre isan-karaza sy ireo materiel didaktika zany a hoentina ampianarana le matematika zany vita fanofanany mpampianatra zany a dia ho ampiasaina zany amin'ny taom-pianarana manaraka mbola faritrefitra aloha zao a e ho hitantsika moa zany satria ny zavatra rehetra zany a tsy maintsy mba misy a suivi misy évaluation a hoana ny anatsara anazy a nitarana zay partenariat zay projet zay a ery manera Madagasikara zany izay ny resaka fanabiazana fa loza mpiaraka teny tranga kosa omaly arivo tamin'ny lalam-pirenena voalohany fiara aingam-pandeha golf tipe 4 avy eo arivony mamo andeha hiazo ny ody aty Antananarivo tamin'ny noha hariva teo noho ny vadibadika noho ny fandehanana mafy teo Ambatomanga toerana anelanelana arivony mamo sy Meritsiatosika ka nidona tamina trano amina sisin-dalana maty avokoa ireo telomindrala tao anatiny izany fiara izany ary rotika sy ny forotra tanteraka ny fiara golf izay netin'izy ireo noho ny fandehanana mafy noentina tetsy amin'ny hôpitaly azera tetsy ampivoloha ny vata mangatsika n'izy telo ireto tamin'izany ary saika toerana avokoa zany no namony ainy teo amin'ny nitranganiny loza no namony ainy izy telo mindrala satria nosokirina sarotra ny nakana ny vata mangatsika tao anatiny zany fiara izany ary nandrika dia nandrika tokoa ny ra fa toy nylay vaovao nentina tena ampiandohana amin'ny hoe gadra no akamarony manao ny fanafihana amin'ny tambasy amin'izao fotoana izao na eny amin'ny lalam-pirenena io na fanafihana eto Antananarivo na ny resaka kidnapping na ihany koa any amin'ny tontolo ambanivohitra any fantatra moa tamin'ny herinandro teo fa nisy zandary vavy izay ny petradrery de tsy andrefana ambojanahary ka no tafiana jiolahy misa valo nandritra ny alina tamin'izany fotoana izany ny sarotava avokoa izy ireo fa ny iray ihany noho ny sarotava hoy ny vaovao ary ny afa kosa zany noho ny seho endrika rehefa natao ny famotorana dia lehilahy iray izay mbola mamita sazy ny Antanimora no nalaina tao amin'ny fonjana Antanimora ataon'ny zandary fa mitorana amin'izao fotoana izao satria rehefa misy ny endrika olona tsaroana sy tadidy dia notondroiny io ary rehefa nokarohana tany amin'ny fianakaviany dia nolazainy ny fianakaviany fa efa mamita sazy ny Antanimora izy fa tsy mivezivezy intsony kanefa mbola hita izay nanao fanafihana izay indray dia ataon'ny zandary famotorana nalaina tao amin'ny fonjana Antanimora amin'izao fotoana izao izay no mamarana ny fotoanany vaovao maraina tamin'ny ity alatsinainy ity tompoko lahy sy tompoko vavy misaotra anareo naraka tamin'ny farany fampatsahivana ihany fa gadra no nanao ny fanafihana taxi brosy tany Betafo gadra mbola mamitasa azy fa gadra ihany koa no nanafika tetsy amin'ny tranony zandary vavy tetsy akadim-bahoaka ary azo antoka fa dia mbola gadra ihany koa ny tomponantoka tamin'ireny fanafihana fanaovana kidnapping karana eto amintsika irety araka ny vaovao izay azo antoka Njakandriana Vonsoa no teny amin'ny teto amin'ny fanolorana ny namana Patrika no misahana ny ara-teknika amin'ny valorany feongazety aorinan'izay ny fandarana sehatra ho an'ny mpieno tao amin'ny vaovao moa dia ny fifidianana solomavam-bahoaka tany Frantsa hoentintsika ihany amin'izao mamarana ny vaovao izao satria nahazo ny maro anisa ny antoko Republika Marsa an'ny flo Macron satria nahazo ny toerana raika ambyfapolo sy telonjato amin'ny enina ambinimpolo sy dimanjato valo no azon'ny antoko amin'ny sisin'ny akavanana tarihan'ny ramatoa Marine Le Pen zany hoe valo amin'ny antokony no nahazo toerana amin'ny anteny mihera frantsay telo amby roapolo sy roanjato kosa no isan'ireo vehivavy zany hoe betsaka ny vehivavy voafito solombavam-bahoaka ary misy vehivavy teratany malagasy mizaka ny zoperenena frantsay voafidy solombavam-bahoaka tao marina any frantsa mametraka ny mandra-peona vetivety izay tompoko lahy sy tompoko vavy